Trano mena ihany no hitako aty, mbola lalana ratsy ihany no hitako. Za milaza aminareo fa raha ny harena eto aminareo efa tokony hiova ty Ambatofinandrahana ity rehefa président tompokolahy sy tompokovavy, amboariko ny lalanareo. Le fahatsiarovako tamin'izany 40 taona lasa izany, rehefa nandalo dia nahita ny marbre teto amin'ity Ambatofinandrahana ity. Nefa tsy izany ihany no misy eto aminareo, fa harena ambanin'ny tany maro isan-karazany, ary izany no fanovana ho antsika eto amin'ity firenena ity, ny hitondra an'izany ho fampandrosoana ny firenena, ny hitondra an'izany ho fampandrosoana ny faritra misy eo aminy, ny hitondra an'izany hanaovana fotodrafitrasa hampandrosoana ny eto aminareo. Ary ianareo no voalohany higoka ny vokatr'izany, higoka ny fananantsika an'izany, marina sa tsy marina izany? Ny vola ho azontsika amin'izany harem-pirenena izany dia ho entintsika hanaovana ireo fotodrafitrasa maro izay ilainareo eto amin'ny faritra. Efa henonay ireny, efa nolazaiko teo, ao ny lalana, ao ny sekoly, ao ny toeram-pitsaboana, Ary indrindra indrindra eo any lafiny fandriampahalemana, tsy maintsy apetratsika izany tompokolahy sy tompokovavy e! Marina sa tsy marina izany e? Fantatro fa ny maro aminareo dia ao anatin'ny sehatry ny fambolena. Ny zavatra mampalahelo kely dia mbola tena ambany mihitsy ny vokatra raha ohatra ka oharina amin'ny zavatra misy any amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara. Noho izany dia tiako ny milaza aminareo fa eo amin'izay ilana azy dia hanampy anareo tantsaha, hanampy anareo amin'ny sehatry ny famokarana eo amin'ny fambolena, ny fitondram-panjakana hanao ireo asa lehibe tokony hatao ary indrindra indrindra Hitondra masomboly, hitondra zezika ho anareo, hifitondra fitaovana madinidinika ho anareo, hampitombo ny vokatra eto aminareo. Izany no tena tanjontsika, satria raha mitombo 10% fotsiny ny vokatra vary eto Madagasikara dia tsy manafatra vary intsony isika fa ampy ho antsika Malagasy, izany no tanjontsika, ampy antsika ilay izy ary rehefa avy eo mbola hanondrana mihitsy ary tsika ary hampitombo ny harena eo aminareo izany, marina sa tsy marina izany tompokolahy sy tompokovavy? Marina sa tsy marina e? Mbola betsaka fotodrafitrasa azontsika velabelarina eto, zao nefa ny tiako lazaina antsika, tsy maintsy mifampatoky isika aloha ary ny fifampitokisantsika dia manomboka amin'ny faha 25 volana oktobra. Miantso anao aho hifidy, miantso anao aho hifidy ry tanora, miantso anao aho hilaza any amin'i Dada, any amin'i Neny rankizy, amin'ny faha 25 volana oktobra rehefa andeha hifidy, efa misy olona vonona hiaraka aminao hono hoe, efa misy olona vonona ny hampandroso an'Ambatofinandrahana hoe, ny hery vaovao a, le isa fahatelo voalaza teo a, le isa masina, le isan'ny mpandresy a, zany no fidio amin'ny zoma zao tompokolahy sy tompokovavy ô. Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Aza adino zay. Ka izao zany, hifanome toky isika, nareo teo efa nanome toky anay fa vonona niaraka aminay, zay kosa dia manome toky anareo fa vonona niaraka aminareo. Betsaka angamba koa no hilaza aminareo hoe zay koa hanana zao fotodrafitrasa zao, hanana itsy fotodrafitrasa itsy, fa izao no lazaiko anao, zay teneniko tsy maintsy tanterahako. Olona matahotra an'Andriamanitra isika tompokolahy sy tompokovavy, tsy maintsy tanterahantsika zay fanamby ataontsika miaraka amin'ny vahoaka. Marina sa tsy marina izany tompokolahy sy tompokovavy? Ka dia mbola averiko indray fa rehefa lany filoha mbola hiverina eto aho hitarika, hamporisika anareo, hilaza aminareo fa tsy maintsy averintsika fandriampahalemana. Tsy karakaraina ianareo ankizy, maro ianareo no eto amin'ity androany ity, karakaraintsika ny fianaranareo, tsy maintsy mianatra daholo ianareo rankizy, za misaotra anareo rehetra tonga amin'ity androany ity. Misaotra ny vahoakan'i Fianarantsoa izay mety ho tonga eto. Misaotra ny vahoakan'i Manandriana izay ialako tsiny fa noho ny fotoana tsy tonga any nefa izaho dia miray fo aminareo. Misaotra anareo tanora, ianareo no tena ifantohan'ny asa ho ataoko. Hikarakara asa ho anareo aho. Hamorona asa ho anareo Aho eto amin'ity faritra ity, eto amin'ny sehatra maro samihafa izay misy eto amin'ity faritra ity, na ny fambolena izany, na ny fitrandrahana izany, ho anareo tanora, ny vokatr'izany rehetra rehetra izany, tompokolahy sy tompokovavy ô. Asa tsara e! Ok. Sahako ny milaza aminareo fa raha ny fahavitrihanareo androany amin'ny fandraisana fahavitrihanareo tanora eto izao a, tena hery vaovao miaraka amintsika. Sahako ny milaza fa efa mpandresy ahy eto aminareo a, hiaraka mandresy amiko ianareo a, misaotra tompokolahy e, mankasitraka tompovavy e. Zay, oka, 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 oka.